Averina amin'ny vahoaka rehetra ny zavatra tsy mety rehetra eo amin'ny fitantanan'ny ben'ny tanànan'Antananarivo izany. Dia isaky ny mivory moa izay izany dia izy tsy manatrika mihitsy. Efa sikirinay hoe izy no tompon'andraikitra voaloha fa asaivo miatrika eo izy mba hahafahanay mifampiresaka aminy face à face. Izy tsy manaiky mihitsy fa ahiliny amin'ny tompon'andraikitra akaikiny foana ny raharaha rehetra. Izany ve ny olona ho ben'ny tanàna? Asa isika vahoaka rehetra angamba no mandinika fa efa tsy mety loatra le fitantanana goragora. Vadiny ihany no nomena. Izany izao zavatra tsy mety mihitsy an. Angamba tokony mahay an'izay daholo hoe fa lasa raharaham-pianakaviana izany ve ny fitantanana tanànan'Antananarivo. Tena mahamenatra, mahamenatra an'izao tontolo izao hoe mpivady no miara-mitantana ao anatin'ilay tanànan'Antananarivo. Izany zavatra izany izao dia efa anisany zavatra tena ngeza be hoe manao fitantanana tena tsy fantatro intsony ohatran'ny hoe efa kitrano an-trano. Izay no tiako ampiana kely.